Vinanto Mandoza. Tantara nosoratan'i Solofo Narindra Ramanitrarivo. Ose e! Reraka aho zany. Trano ato mikorotana, aleo aloha alamindamina fa tena tsy. Tena ohatran'ny tena mikorotana ambony ambany ato ny trano, mirana ity tsy. Sahirana amin'ity diany ity de trano ato tsy milamina intsony. Za koa sahirana manao zavatra. Aleo rangahy alamindamina fa tena tsy. Zao! Andeha ho any an-dafy ny mirana. Dia iza izany no namako eto? Tena ohatran'ny tsy ho vitako a. Raha herinandro na iray volana mety mety ho vita ihany fa aman-taona ny mirana any an-dafy. Ahoana ny fieritreretana an'izany? Ohatran'ny tsy ho zakan'ny saiko koa. Tsy manahirana koa rangaha ty fiainana ity raha ohatr'izany foana. Tsy aleo ve mba miaraka teto ihany tsy. De hoe hiary hipetraka amiko ato koa ny rafozan-dahako izany. Tsy. Ohatran'ny tsy reveko rangaha izany e. Tsy milay e. Tena tsy milay amiko mihitsy. Tsy adina bandy izany ny atao atoko. Inona moa izany fa tsy tsy hitako izay zavatra manjary amin'izany. Adin'ny samy lehilahy angaha misy zavatra sy na ny fikarakarana sakafo na ny fatoriana na ny tsy izay le tonga amin'ilay fiteny hoe tsy milay. Tonga dia hita hoe tsy milay mihitsy. Tena tsy mandreraka be rangaha izany nefa mirana tsy azo resen-dahatra intsony hoe mijanona mijanona. Tongotra mby an-dakany ny azy iny ko zavatra efa nofinofisiny hatramin'izay ko firy taona kosa moa izay nofinofisan'i Mirana izay hoe ho any an-dafy. Tena ohatran'ny tsy manirery lesy izany lahy ty Ray Andry e. Manirery. Akanga saraka tsaho sa ahoana moa le fiteny? Mirediredy aty sisa. Mirery ihany aho zany. Aleo alaminy reto fa tsy. Eh, efa ho iray volana izay no nalasan'ilay zanako any an-dafy a. Efa niteny tamiko ihany izy hoe any aminay ianao dada mipetraka rehefa lasa aho. Efa lany ity ny vatsiko. Tsy aleo ve tonga dia any hanapa-kevitra e? Aleo fa resahako ihany fa dia hiverina any aho mipetraka. Problème koa nge tsy mety mifankahazo mihitsy izay mianaka e. Tsy hitako mihitsy izay hanaovana azy. Nefa inona moa no amiko eo? Izy ve nama dia tsy izay nasiha eritreritra hoe rafozany an? Manahirana ihany izy ity e! Sahiran-tsaina mihitsy anefa tsy maintsy makany aho amin'ny maha vinantilahako azy. Moa koa eo koa ny tsy fisiana ato an-trano. Na ny mahandro sakafo ara tsy ho vitako intsony ka. Tena sahirana be ny saiko an! Hay! Nefa Mirana ohatra tsy niresadresaka an'izany izay hoe hipetraka aty aminay ianao. Fa asa angaha fa nareo angaha no nifampiresaka tany? Efa niresaka i anaka ary efa niteny tamiko izy hoe any aminay dada mipetraka. Na dia hiamby trano fotsiny ary se tsy mampaninona ahy. Hipetraka aty ary se a! Efa reto ny entako e! Hay ve moa zany tonga dia androany mihitsy ianao dia efa mipetraka aty aminay e? Nefa za ty zao saika hieritreritra andeha hivoaka any an-tsena any dia hidiako gadana ny trano. Nefa ianao zany ty tonga dia ahoana re zany e? Tsy maninona ry se fa afaka miandry trano anie e! Ka na ny sakafo ara zao zay efa nandany masaka dia compte-ny efa hariva indray zany dada ny sakafoko. Za tsy nieritreritra hoe ho tonga tampotampoka ohatr'izao anao. Tsy maninona izany ry se a! Alao mihitsy raha hariva fa tsy maninona e. Moa ah hoe ty rangahy misy 200 aloha de andana raha hisotro kafe kely ery avelany ery dada de andraso amin'ny jaridaina mangatsiatsiaka eo koa. Ty ohatran'ny hodiako izy ty fa indraindray misy olona mitsofoka tampoka manko de tsy hanina. Na eo dada miandriandry trano de ay! Hay moa etsy misy mivarotra voanjo. Dada moa mahavoa voanjo ihany? Eny e, ty e, ty dia 300 reto a. Za ange anaka ohatran'ny tsisy nify e. Ka ze ataonao any anaka dia aty reto a. Hay moa dada marina fa tsisy nify, tsy mahatsako voanjo. Aleo rangaha bomba voanjo fa reny efa voatotototo a. Za koa nisy katsaka nomen-dry zalahy teo omaly zay dia mafy be dia nariako ao ambadika ao daholo. De sy anona zany tsy mahandro ato an-trano e. Zay fa ty le 200 de zay ataon'i dada any e. Lasa aloha zany aloha e. Ody ô! Ody dada! Dada! Ody e! Fa tonga dia voay io trano io fa mivoy io e! Ay! Ah! Harerahana rangahy zany! Tsinjaka zany a! Dihy zany a! Da fety be, da fety be hozy zalahy! Ody! Dia ahoana dada? Efa masaka ve ny sakafo? Ka ianao ara anie anaka tsy nametraka vola e! Inona ny vola hividanako sakafo ho antsika mianaka eo? Zahako ary ty miandry miandry avy any aminao. Tena azafady dada fa adinoko, za koa efa maimaika be iny de tsy de tsisy sakafo masaka zany eo. Tena tsisy a! Eny e, za koa anie efa ohatran'ny hoe voky e, fa ianao zao no mampalahelo tsy nisakafo tato de niandry rery fotsiny tato. Eny e! Misy an'ireto samosa reto zao nentiko de asa raha mbola mahavoa an'ity samosa ity dada na ahoana? Tony ny ambokambon-tsakafo tany amin'ny fety tany ka mba vatsiko kely ihany aloha. Totokena ve le izy anaka? Ee, totokena tena mitsentsina be mihitsy, totoken'omby. Oay anaka, za anie misy tension efa noteneniko anao zany e! Hay tension! Zay le tsy mety mihitsy zay ary tsy hay ary hipetraka ihany zay sy dada raha ohatr'izany ka. De inona zany za tsy mahavita mandrehitra afo sy handry vary tsony ka. Reraka aho zany, efa amin'ny 10 ora alina zao. Zay le manahirana mitaiza an'itony antitro itony rangahy. Ho any ho any fotsiny rangahy de rehefa misy tension de ampidinitsika, ohatran'ny hoe mitsakotsako tongolo gasy hono de midina ny tension-ko. Ko noana eo zany dada raha ohatra tsy hanina ko, za ty reraka be mihitsy ko. Rehefa ohatr'ireny de mba tonga de mandrehitra afo de mamana rano mafana e, na de mba rano fotsiny ara aloha no sotroina. Zavatra nareo tonga tampotampoka tsy nampoizina ko. Ok zao ry anaka, alao atory amizao a, fa tsy maninona izany e. Ay! Tsy haiko fa za aloha fa voky fa nareo angaha? Eny e, fa na izany aza dia ho ariana fotsiny ve reto samosa reto fa ho any ny fonony raha ohatra ka tsy tsy tian'i dada le totony e! Ny ao anatiny. Ho any rahampitso ry se fa aleo za hatory a! Tsy mahinana an'io intsony aho e! Sady efa reraka no te hatory. Za koa ary zany efa tsy te hihinana an'ireto ka efa firy tamin'ireto no laninay tao amin'ny korana tao. Sakafo anie zany ry dada e! Zany anie no namaimaika anah tao. Akoho be tonga de tsy mivaky, mendy. Ny vary sy ny anana sy ny jus sy ny tsy jerem-potsiny hoa. Ah! Havokisana rangahy tsisy ohatr'izany e! Za ndray aloha na ny 2 andro ary tsy hihinan-kanina angamba ampy ahy zany e! Za tsy mahavita mahandro, zarako ary raha nisy an'izay ka! Ny vadiko ty efa lasa ihany ka! Rehefa hanina dada de ametrahana hanina de tonga de efa mandrahoa de hanina ohatr'izay e! Ny ahy zao tonga de matory ny ahy no mety fa de efa inona intsony no ampiana amin'izany? Tahaky ny tsy maintsy hametraka vola ihany za no an'ity ray aman-dreny ity amin'ny sakafony sy ny hanina. Zao mihitsy ny ahy le tsy azoazoko an'le hanina, raha za rery zao no teto tonga de vita ho azy. Ohatr'ireny lanonana be androany ireny de tonga de efa voky de efa midaboka. Mena voanjo tsisy nify, mena katsaka tsy mahahinana. Tss. Dia hoe vary sosoa ve? Ah, tsy, hum, tsy haiko intsony koa mitaiza an'izay mihitsy ny ahy le tsy tiako izay. Tsy hifanaraka mihitsy izay mianaka raha ohatr'izao. Ndry, misy miantso aho. Te, tena mirana ity marina. Allo neny? Aha, ato izy ka. Efa miara-mipetraka ato izay mianaka. Mifanaraka tsara, milamina be. Alohan'ny handeha dia efa apetrako ao daholo ny sakafo sy ny hanina dia rehefa hanina dia ahorona ny lamba maloto dia sasan'ny ravao dia mijery télé sy mamaky gazety ny ataony ato. Indraindray moa rehefa mba misy vola iny dia ividianako jus eo izy dia io no sotrosotroiny miadana eo. Ny kafe sy ny sy milamina e! Aza asiana eritreritra betsaka fa dia mifandrindra tsara izay mianaka. Zavatra samy lehilahy efa tonga saina koa moa ka efa samy lehibeko. Ha? Nga moa izy iny zazakely. Milamina be. Io izy io matoritory io, mamaky gazety. Miadana be. Sakafo ary ato tsy lany dia ariana fotsiny ka. Izy koa nga dia mahahinana firy? Voanjo ary tsy tiany izaho tsy mividy zavatra. Ay! Ay! Tsara kosa izany ka. Milamina be koa izany ndry any. Aza asiana eritreritra fa ny aty milamina be aty ka. Zany a! Mahafinaritra kosa izany ka. Ah! Mba andefaso vola ihany zay e. Nividianako lobaka sy hanina zay izy io dia faly ery tamin'ny maraina. Malabary kosa saika hanina dia tsy tiany hono. Dia saika ho ataoko costard hanina complet ambony ambany. Aha. Mikasa hividy lobaka ho azy aho io fa rahampitso angamba. Aa. Nisy satroka tsara tarehy vidiako azy tamin'ny maraina dia faly anie izy izany e. Dia lobaka indray no vidiako asa ny raha mety neny. Aa. 200 000 sa 400 no vinavinaiko hananina azy? Misy 200 000 nomeko azy tamin'ny maraina mba hataotaony hanina eo. Aza mieritreritra ny vola indray ato miadana izy e. Ry izy ry zao ry mitsotsoka an-draridainy ry. Io e. Ay, sady mamaky gazety. Aa. Aza mieritreritra betsaka e. Ze asa hanina ndry ampilamina ndry ihany atao fa zay mianaka aty mifanaraka tsara zy. Fa iza andry se? Mirana. Manahoana hono dada ao dia izy milamina be izy eo. Fa andeha hiasa tokoa aho fa avelako aloha anao a. Ohatran'ny maimaika kely aho io. Dia zay fa za ohatran'ny tsy hisakafo aty ngamba rahariva. Ty misy 500 dia omeko an'i dada dia mba hihinanan'i dada ery amin'ny raliva be amin'ny vary mitsangana io. Hitan'i dada io? Eo amin'ilay ninanantsika indray maraina indry e. Eh, 500 ampy ka. Dia ahoana izao ny sakafo hariva ry se? Ay, aa. Aleo rangaha ampiako 500 dia minana ihany any amin'ny raliva be a. Za manko mety ho taratara indray aho androany azon'ny mbola be dia be indray ny programako. Dia ampiako 200 e. Hein, zao. 1200 zany reny, 500 zao a, de 500 rahariva, de ty 200 ty izy anaovan'ny dada azy na kafe na tsy fantako. Zay. Eny ary anaka. Eny ara dada aloha. Mazotoa e. Tena veran'ny lafa-tseniko daholo ny zavatra notenenin'ny lahy. Abobo tenenin'ny lahy amiko ao daholo. Malabary e, 400 000 e, miadana e, nefa samosa ataon'ny lahy ambitsaka eny famitsaka eny am-piasana ve tsy nomen'ny lahy anahy? Samosa efa feno fofona labera. Ah! Tena raha zao mitohy ohatran'ny tsy tantiko ka. 1200 ve? Amin'izay vary mitsangana eny amin'ny raliva be hony. Malahelo aho anaka fa tsy hitako izay atao ah. Te hitomany anefa hitomany amin'ny ahoana moa e? Ny zanaka itarainany ity eny an-dafy. Vinanto lahy ity moa efa zao nataony. Tena kivy aho e. Re marina le tonga amin'ny liom-pitenena hoe akoho laham-bohitra. Rehefa azo ny zanaka vavy dia tsipahana ny rafozan-dahy. Tsy maintsy miaritra trèfle amin'ny tsy fananana e. Aleo aloha eretako eto ihany ity zavatra mitranga amiko ity e. Malahelo ihany ny foko nefa tsy hitako intsony e. Nofy sy rahaka tsy maintsy miatrika ny zavatra mitranga. Hamamoana foana ve ny entina isak'hariva izao? Amin'izay dia rabirabiana amin'ity dada, poulet dessert e, dada, labery e, efa voky aho dada e, ohatr'izao e. Reny ve? Hein, tsy hitako intsony e. Sentosento sy ranomaso no entiko handaniana ny androko ato an-trano. Gazety indray ve? Gazety efa lany daty no entin'ny avy any. Inona intsony? Ny télé tsy azoko tena fa lazainy hoe mipoapoaka hono isaky ny mandeha. Ny radio tsy afaka henoina. Ny tena koa moa efa marenirenina e. Maso moa efa hitanao ihany fa efa ela aho no tena vaky pare-brise. Tsy hitako intsony e. Aleoko aloha miaritra trèfle eto e. Rehefa tonga ny zanako vavy dia miresaka aminy aho. Fa raha zao mitohy an, marary fo aho ka. Tsy ho tantiko intsony ity ary aleoko maty. Vinanto lahiko ve nanao fihetsika ohatr'izao amiko e? Tsy tantiko e. Za lesy tena kamo mihitsy na no hody any aza. Tss. Vantana ve lesy tonga de lahy antitra ny hitan'ny lahy ao fa tsy mba vehivavy mafatifatika. Tena kamo aho lesy ka. Hum. Fa inona ity no tena problème ny lahy sy ny rafozan'ny lahy tena tsy azoko mihitsy ialahy ty a. Ka izy lesy mamotika ao an-trano ao fa ny entiny avy any ny entany de tonga de efa mipetraka ao amiko ao. Na nefa tonga de efa adina bandy ny any, indraindray ary any amin'ny hotely misakafo de ataoko ahoana lesy ny hitondra azy ho any amin'ny hotely de ohatr'izany. Za tsy mahandro sakafo ao an-trano. Fa ahoana ho aly ty fa angaha ty zao rafozalizany zao efa tena malemy be tsy mahavita asa tsony e. Ah, izy aloha mbola matanjaka tsara e. Fa tsy reveko fotsiny zao lesy e. Zany ve lesy de problème, fa maninona lesy raha mba mena azy fotsiny ze tokony ho sahaza azy de avela izy hikarakara ny ao tokantranony lisany eo ihany. Tsa, efa nomeko avy ny sahaza azy ka. Za zao alohan'ny handeha de ametrahako 5000 izy de 500 maraina, 500 atoandro de efa zaiko. Misy ohatry ny fitenenana zay ny ety any hoe raha tiana hono ny vady ndrafozana tsinjovy mandeha. Ka efa mitsinjo lesy za zany e! Inona indray no tsy za ve lesy de hanao dépense be amina an'io? Za kosa aloha tsy hoe nieritreritra elah zany hoe hamonoana akoho hariva de hamonoana akoho atoandro de hividianana ronono de hividianana hanaovana régime be de aiza lesy niarahana an'izany? Tsy haiko lesy a, mieritrereta tsara ialahy fa ialahy anie ity tsy nahita ny mirana ialahy raha tsisy an'iny fa mieritrereta tsara lesy a. Azoko tsara izany fa le mitaiza an'le izy ao an-trano mihitsy no tsy tiako fa raha ohatra izy hoe tany aminy de afaka mitsiditsidika azy aho de mba mametraka vola kely de miverina any an-tranoko aho fa le mitaiza azy eo mihitsy atao ahoana lesy samy adin-dehilahy be ny ao an-trano ao de tsisy zavatra hifanaraka mihitsy, raha samy bandibandy indray izy tsy olana. Izy efa azo atao hoe ray aman-dreny ihany na izany aza ko rafozana anie ry tiany e. I Mirana anie lesy mba zanany vavy elah mba vinantony lahy ho aiza ary izy ozy elah ny toraka. Ka tsy za lesy tsy te hieritreritra be an'izany fa mety ho roahako ao iny raha zany e. Aleoko mijery azy mandeha de za mba mitsiditsidika sy manatitra ze sakafo zay mba haniko ako, ze voatsirambin'ny tanako ao. Eritrereto tsara ihany lesy aloha ny fanapahan-kevitra fa raha reny anie lesy ny manozona ka zava-doza tsy roa aman-tany e. Fa ahoana moa izy izany aloha ity tsy manao zavatra hafa aminy e? Za angaha maninona aminy sa manopa anazy sa mandatsa anazy sa mandroaka anazy sa ahoana? Zay mihitsy manko le tsy tiako zay, tsy maintsy hiafara am'zay zany de ohatran'ny hoe ah ratsy ratsy le vinanto lahy e, ah, tsy mahay mitantana ray aman-dreny e, zay mihitsy le tsy tiako zay. Tsy hitako lesy izay atao amin'lah fa tena. Mba toroy hevitra lesy hoe inona no tena tokony ataoko tena hanina farany e. Ohatran'ny tsy ho araka lty ty manome 5000 isan'andro ty e. Ny tiako tenenina an'lah lesy de zao ah, ray aman-drenin'lah foana iny satria lah efa nanaiky handray an'i Mirana ho vadin'lah, noho izany ray aman-dreny ikambananareo foana iny ka mieritrereta tsara lesy a. Ka izy ara tsy mahay mahandro sakafo raha mba le za lehilahy de izy vehivavy mba mahavita manasa lamba izy ohatra na lamba kelinay, mahandrohandro sakafonay. Ingahy rainy anie vao maraina de ery amin'ny vodihazo le tokotaninay an-jaridaina io de eo mamaky gazety de eny hono izy no anaterana kafe de omeo zao izy tsy haiko intsony lesy e. Ka ialahy anie lesy tsy ialahy ny mba miafiafy kely eo lesy ialahy mandrapahatonga vadin'lah de rehefa tonga ny vadin'lah mba mikarakara azy indray a. Za zany tsy lasa teritery be mihitsy zany le fiainako e. Za zao zany taloha zao mamomamo reny mody de tonga de matory. Zao aho zao raha vao mamomamo henoy fofona kely fotsiny de efa hoe bedy e, tonga de bedy. Tsy zanga lesy de inona ny iainana am'zany. Za lesy ndeha hanofa trano hafa ka, tena marina e. Ialahy koa lesy ty de tena tsy hitako mihitsy zany zay hanaovana De aleo zao rehefa ao ny tiany fa ndeha hitady trano aho lesy de ndeha hanofa trano aho fa tsy de ao indray aho mitsidika azy am'zay de ao zany ny tiany ka ao ny tranon'i Mirana ny zanany zany ka de ndeha hitokantrano aho. Zao ny teniko amin'lah, ialahy anie lty mba ho lehibe ihany sao de mba hanody an'lah zao any aoriana any fa mieritrereta tsara hoa ialahy e. Za koa eny e de tiany koa ndeha ho any an-dafy koa aho. Na ho an'ny toa Diego na anona dia tsy hipoitra mihitsy aloha fa tena reraka be aloha ity mieritreritra an'ilay izy e. Tena mba marina e. Elah moa tsy mandalo any amiko any ahitan'lah hoe tena elah tsy mba tsy na elah koa ara zao mandalo any mety ho bediny koa fa iza daholo indray ireny tovolahy mifamezivezy eran'ny trano ireny ohatr'izany e. E mitaiza antitra e, kizitina e, verina zazakely. Humm de hono hoa lty mba mba fantatry Mirana vadin'lah ve lty zao fankahalan'lah andrafozan'lah zao sa eritreritr'elah samirery? Efa vao miantso mifampiantso matetitetika eo zay fa milamina be, zay foana no asesiko, milamina tsara, ka milamina kosa anie izy eo e! Zavatra omena sakafo lesy, omena vola, omena goûter ohatran'izany e! Ahoana moa lesy no tsy hampilamina an'izany? Sao de mba hisy soa hitiny ao amin'ny tokantranon'lah zany lesy zany raha henon'i Mirana tampoka? Dia izy ray aman-dreny indray zany lesy no anakorotana anay amin'ny asakasany indray zany. Izy efa mipetraka ho ray aman-dreny indray ve no anakorotana ny zanany? Za tsy rariny kosa zany a. Ary ho roahako ao ihany iny raha zany indray ny eritreriny. Bainina! Voay trano ny bandy fa tratra hariva e! Voay Rabainina! Inona ity bainibainina ity tsia? Tsy mety anie ity zara ataon'i sy ity e! Ka voay trano aloha fa dia tsy tafiditra an-trano akory hoe rangahy dia efa tonga dia efa hoe tsy mety izao ataon'i sy izao, tsy mety izao. Ahoana tsy mampa... Aleo zay hiditra aloha fa. Tena kolam-bohatra mihitsy tony rangahy ity. Zao foana ve ry se ny iainan'i se isan'andro a? Na ny tension hiakatra ary mety hiakatra hiakatra avo roa heny any zao ny totoy. Ahoana moa hoe isan'andro aho dia zao foana? Zay anie le fandraisanareo resaka tsy mba taiza koa ary anao an'izao isan'andro fa mba ndre mandeha isan-taona le olona ty zao zao ndray aho zao vao nanao 2 taona zay. Nareo vao haingana mipetraka teto dia hoe isan'andro vao androany ary aho nanao an'izany. Nareo koa rangahy ohatran'ny be sermonina be zay ny ahy le tsy reveko zay fa aiza ny kaly? Tsy nametraka vola tsy e! Mazava? Tokony efa nianteny am Raliva be aho. 1200 nomen'i se anah dia ny 200 novidanako paraky. Fa angaha tsy niteny anao i Sôva reo koa lery hoe efa ho avy eo? Zay re le nareo mahatiarika mahatiarika be ohatran'izany nareo de tsy tsisy zavatra mifandray mihitsy ny onde ato e! Zao fotsiny le izy a! Alao andeha rehefa tena tsy zakan'i se ka. Andeha amzao alina be zao fa rapiso midika za fa zao tsy zakako zay le tsy alina tsy d'accord tsy d'accord tsy d'accord tsy d'accord mibandy aleo aloha hipetraka bandy fa tsy mety zany fanapahan-kevitra mitotona tampoka zany a aa aleo tsoahana ny kiraro fa ohatran'ny mazefatra be ao fotaka ny kiraro bandy kely a bandy kely loza. Bady a! Ah! Fantatr'i se moa, rafozan'i se a, vary iray vilia ara dia andatsahan'i se anah ato an-trano. Tsy aleo ry se mifampitso-drano raha ohatr'izao, tsy tantiko intsony ka. Fa angaha nasian'i Raliva be karibonetra indray vary tao? Zaho mihinana tsy asian'i Raliva be karibonetra ko nareo mihinana asian'i Raliva be karibonetra. Mampitombo resaka indray Rabain a. Zay fotsiny e! Mandalo se matory dia aleo koa aloha hatory e! Fa tsy tantiko intsony izao. Hifanazava tsika raha maraina alohan'ny handehanana se hiasa. Za ko rangahy tsy mba taty an'izao mihitsy aho raha ohatr'izao foana ny anaovana anakahy. Tena tsy mahazaka an'izao mihitsy aho e. Za kay sakafonareo dia nasiany raliva be karbonetra e. Tsy. Mahita rangahy raliva be iny. Hamamona, ranomasina hamamona fotsiny entin'lah ato an-trano ato. Za ve rangahy nanaovan'i Rabainina anah anaovan'i Inona koa ary navoan'i Herimiry nanambady an'itony akoholahy-amboa itony? Anaovan'i Rabainina taotra tsy zaka ato ve rangahy za? Voatery hanofa trano ihany aho rangahy raha ohatr'izao. Andrano lesy ialahy matory ihany e! Aza manao ranomaso toaka eto amin'ny masoko eto! Na ny paozin'lah ary marikoriko anah. Jaly mihitsy aho hatramin'izay tsy na teo amin'ny mirana zay. Jaly anaovan'i Rabainina anah. Niditra anaty tonelina mihitsy ny vadiny zanako nanambady an'lah. Tonelina maizina tanteraka tsisy jiro. Za koa rangahy tena aizina foana ny fiainako a! Hatramin'ny nalasana ny mirana dia mijaly aho. Tositosi-botanana foana ny anaovanareo anah ato an-trano. Andalana tsy lamatory a! Reraka be aho. Za koa ny afaka manofa trano raha ohatra tsy zakanareo mipetrahako ato e. Za letsy miala fa tsy elah an-tranon'lah ty a! Alao aho miala. Alao za Na angatahako eny amoron-dalana ary ty io voninahitra isany io a! Alao za miala. Alao aho hiala mihitsy aho. Tranonareo rangahy ty fa alao za miala. Anao raha maso toaka fotsiny le akolamboatra ty. Vao endrikendrika hoe manisy karbonetra ny sakafonareo ndray ve rangahy Raliva be. Raha ny tension ko miakatra eo sahirany lah. Za nao ary omena samosa tsy mety hihinana ve rangahy. Fa gasy samosa lah mampidina tension. Zoma reny ampiakatra. Za rangahy hamono tena. Mamono letsy elah tena. Aleo koa ny zanako lasa vazaha mena sofina any andafy any a. Tsy zakako tsony. Tsy hitako ze ilana anlah. Any ianao mirana veloma fa za mety tsy ho hitanao tsony raha verina eto anao. Efa maty any amin'ny varotsy ny foty a. Tsy mihinan-kanina ato isan'andro isan'andro anaovan'ny rabainina anah. Za rangahy mijaly a, aleoko maty raha zao a. Dia hatory a. Any ambany farafara any hatory. Tsy zakako tsony za tsy mamboa farany tsy sahaza anah. Mijaly a rangahy. Hay, maraina sady ity ny andro. Amin'ny valo latsaka fahatelony, tena mamy koa rangahy za alina iny a. Ohatran'ny tena tsy misy tadidiko daholo izay nataoko. Ohatran'ny hoe mifampitabataba be izany izay sy Rabainina, mifamaly. Tena marina raha tsy ohatran'ny hoe mifamaly izay sy Rabainina. Ohatran'ny hoe noroahako. Ao ve izy ao an'efitra ao ambadika ao sa efa noroahako? Tena kalo hoe io mbola io tena afa-baraka letsy. Aleo rangahy mifona na ahoana? Ah, za rangahy tsy mifona. Aleo tonga de anipiazana 5000 le ry de efa milamina io e, an! Tonga de omeko 5000 de efa mody lasa indray aho e, maimaika hiasa fa tara. De raha hariva indray, tsy azo atao intsony rangahy ireny manao mamo be ireny. Tena reviko iny alina iny. Tss, de ahoana re zany e? Aleo mody mandalo kely eo aminy aloha de hita eo. Ary ohatran'ny mitondra saucisse ho an'i lery ihany anie moa lery ve? Adinoko ao am-paosy koa ve? Aleo e! Aa, ty saucisse anankiroa. Hum! Ohatran'ny efa misy fofony izy izany e! Saucisse n'inona moa ty? Dia tena efa maimbo. Ty ve ho tian'i Lery indray ty? Sady saucisse ny hen'omby. Lery miakatra ny tension-ny rehefa mihinana hen'omby. Hum! Tena efa misy fofony izy izany e. Fa omeko ihany rangahy dia rehefa tsy mihinana izy dia efa zahay izany ahitako iny ary izy tsy manontany hoe nitondra saucisse ve ianao omaly sa an? Za koa tena dose be. Zao fotsiny rangahy ny fika, mody mandalo ao alohany eo amin'ny anona eo dia hoe ny tena mamo be rangahy alina tsisy tadidiko daholo fa inona no nataoko dada a. Iza no nanatitra anah taty, zay de efa mety e! De izy manazava eo de mody imezana fotsiny hoe aza atao raisina any re fa resaky ny mamo de zay de vitako, inona ary no ataoko zavatra efa vitako. Ah, manahoana dada? Natory tsara alina? Salama be ry se a! Ay, fa za moa nisy nanatitra alina taty sa iza no nanatitra teo dada? Ohatran'ny tsisy tadidiko daholo ny alina ko. Tsisy nanatitra sy alina fa mamy be an! Fa za zany miteny an'i se fotsiny an! Aza atao tsony amin'ny manaraka fa tena tsy zakako. Fa raha misy izao an, aleo ry se mifampitsodrano tsika sy e! Zanaka sy ray aman-dreny tsika ka mila mifanaja. Zay mba angatahako amin'i se zay, amin'ny maha vinantolahako an'i se ihany no itenenako an'izany. Ay! Tsy, ka eny e, ah tsy atao tsisy tadidiko anie zany dada e! Resaky ny mamy koa ny anareo ka nga resaka azo raisina ny resaky ny mamy fa mba niarakaraka tamin-dry zalahy tao de mba nampireveny teo de ireny, za koa tsy de zatra misotro de ohatran'ny vao mihinana kely aho dada de ohatran'ny zay mihitsy le tsy tiako le mirediredy ohatran'izay de farany tsy zakan'olona le hiresaka. Eny e! Io zany tonga aleoko tena hoe samy mamosavy ny tenany efa tonga ao amin'ny bala fa mba lanjalanjaina ihany. Ka reny teny tsy voahevitra nataon'i Sehana Malalivy reny tena nanohana ny foko dia foko tokoa reny a! Fa zao teniko an'se hoe aza atao fandroana intsony reny. Ekeko fa tsy tompon'ny tenan'i se se fa rehefa misotra amin'ny manaraka mba réglé ihany ny toaka e! Tsy mahasonga io ry se e! Mbola amin'ny maha vinantoko an'i se ny tenenako an'izay. Eny e, fa dada ve hihinana saucisse e? Ty nentiko an'i dada moaly de adinoko le izy. Za koa ohatrany efa reraka be de efa tonga de nidaboka aho natory. Mbola mararirary ny vavoniko ry se a! Ajanony eo fa ho anko ratandro rehefa andeha hiasa se. Fa zay teniko amin'i se ihany a! Alao mifampitso-drano tsika se a! Raha mbola manao ohatran'ireny toetran'i se omaly ireny se. Tena tsy mahazaka ry se ny foko a! Amin'ny maha ra, amin'ny maha efa antitra ahy a! Tsy hitohy hitanao se e! Za zany a to misy aretim-po aho ary misy tension koa aho. Ka raha sanatria hoe donan-javatra mafimafy a! Tsy maintsy miakatra sy midina ny tension-ko. Eny e, aza atao an-tsaina hoa zany dada fa ty! Ty le saucisse de hoano malaky ihany fa ohatrany efa manomboka manakaiky ny fofona. Fonosy ao an-dakozia ao ry se fa mbola tsy hihinana mihitsy aho de andany se mandeha raha hiasa. Fa zay a, mbola averiko am se ihany, tsy mahatanty an'ireny intsony aho a, fa aleo mifampitso-drano a, Resaka mamy zany dada fa Anaka. Fa nga za koa de tena niteniteny foana mihitsy e! Resaky ny mamy zany fa nareo ve, nareo koa ve tsy efa mba teo no nandalo tam'zany ve sa ahoana e? Zao teniko am se a, Zanaka sy ray aman-dreny tsika. Eny dada. Mbola fitiavako an'i se no tenako an'izany. Fa tena rehefa tena tsy zakako le zavatra, aza averina amiko intsony ry se a. Mba ohatran'ny olombelona nosaina ange mba malala maharaty ary mba malala maharary. Ary raha se angamba zao voakapoka eny an-dalana any a, hoe tapaka any tongotr'i se amin'ny arabe a, mety mitomany se. De ohatr'izay ihany le olon-dehibe zay hoe mba malala marary a amin'ny maha olombelona nofo sy ra. Fa aza atao intsony ry se rehefa manafintohana olon-dehibe ohatr'ireny e. Surtout se mbola zanaka. Za nge nahita masoandro alohan'ny se e! De se ndray ve hanao toerana tsy zaka amiko? Zafady a! Mandefitra ary aloha hatreto. Ampy zay dada fa hifonana ze tsy anona fa za koa rangaha raha sermon lava ohatr'izao koa ny iainako de aleoko mitokantrano mihitsy e! De zay koa teniko am se hoe. Tena manofa trano mihitsy koa no haingana fa tsy zakako tsony mihitsy koa zany sermon vao mifoha maraina ve rangaha fa hoe mifona fa tsisy tadidiko de. Mpananarany ny ahy a! Raha mbola mandefy lalana se raha alina, tsy maintsy manapaka décision maraina ny andro. Eny e, miaiky ny hoe fahadisoako aho hoe mamo alina fa ny hanao matetitetika an'ireny kosa aloha tsy tsy atao intsony dada, zay fa. Teniko dia teniko amin'ny se koa nefa henoko daholo ny telefaonin'i se fa raha reny ny hatsikafoko amin'ny zanako vavy a, sahirana se fa mbola fitiavako an'i se hoy zako hoe regleo re e, regleo ny fiainana e, regleo ny hamamoana e, fa raha reny zavatra reny a no hatsikafoko amin'ny zanako vavy, sahirana se. Ka tsy maintsy manao izay hampitonitony azy kosa dada fa manjary mieritreritra be izy dia tsy vita ny fianarana any an-dafy e! Ka se mandainga ka! Ka Olon-dehibe nga azo andingaina e! Fa miala tsiny amin'ny se hoa za an! Zay aloha fa ndany se raha andeha e! Eny e! Fa ity misy 5000 aloha ataon'i dada sakafo ao e! Indraindray aho hoe tsy hanina fa raha hijery télé koa dada dia efa mandeha ny télé zao. Efa niresaka tamin'ny mpiasan'ny jirama dia efa milamina ihany zany le resaka jiro dia afaka mandefa télé eo dada raha ohatra hijerijery vaovao na sahala amin'izany, variété, goeta, kilalaka, be dia be mandeha eo fa lasa aloha e! Fa tsy mipoapoaka intsony télé ase rehefa alefa a! Aza atao ambony be ny volume, ataovy ambany farany ambany fa mampiakatra tension koa anie io e! Tena nanao. vava diso tafahoatra tamin'ny rafozako aho lesy tamin'le mamoaly iny. Tena noroadroako tao, nanaovako teny tsy voahevitra. Hitako ny alahelo mihitsy ingahy ray ny marain' ny andro. Fananarana re zao, anatranatra zao, sermon zao. Ohatran'ny nanenina ihany lesy nanao an'iny fihetsiko iny e. Nefa efa vita moa ko atao ahoana fa s. Oh letia, ray aman-dreny be ohatr'ireny ve lesy dia hanaovan'lah vava diso tafahoatra anah zany elah mahamody hatrany zany ary letia tsy mety zany amin'ny maha ray aman-dreny an'iny. Za koa lesy diso mamy loatra tamin'ny revy koa anie letia ny antsika iny e. Diso bosaka loatra letia dia ohatran'ny s. Lasa nitabataba be aho tonga tao an-trano. Mba eritrereto tsara ihany lesy fa ray aman-drenin'lah foana anie hoa iny e, ary tsy ho verin'izay tsy ray aman-drenin'lah iny. Za aloha tena miteny an'lah fa mba hendry lesy a, afaka ajanon'lah io revy io rehefa tsy mety amin'lah. Eny e, za lesy ohatran'ny eny e, tsy hanao ohatr'ireny intsony aminazy aho aloha e, fa ny revy mandeha ihany fa le hoe mitabataba amin'ny rafozana ohatr'ireny aloha tsy atao intsony fa sao dia miakatra tampoka eo ny tension ingarainiko e, zavatra hafa no mitrangako, zava-doza marina. Sady le rafozan'lah anie lty tena hitako hoe tsy kizikizitina ohatran'ny rafozan'olona hafa reny fa Misy ny lety ny rafozana io tena tsy hita lahy mihitsy ze hanaovana azy fa tegategaina ohatry ny atody, pendely lahy mafy izy vaky, hoentiny lahy moramora, tsy haiko ny filaza azy. Eny e, ze maraina anie izy efa nomeko 5000 de izy aloha zany tsy de hoe masiaka be de hoe ahoana e, fa na izany aza hita hoe efa hita hoe antitra ihany efa miakizitina e, za koa moa ohatran'ny le mirana tsy eo lesy de ohatran'ny tena. Miasa saina be aho dia ohatran'ny aleoko any amin'ny toaka sisa ny anariako dia. Nefa zavatra tsy tsapany izany. Za manazava azy an'izany dia ohatran'ny tsy tsapany hoe mirana tsy ao anie no mahatonga mamo lava ohatran'io. Zao lesy ny teneniko amin'lah, ho ety tsara fotsiny rafozan'lah. Amin'izay mba faly mantsy mirana rehefa tonga avy any izy hoe tena nilamina nareo mianaka, elah nanaja tsara ny rafozan'lah, nataon'lah daholo ze mety. Fa raha zany zavatra tenenin'lah zany anie lty ny henon'ny vadin'lah sanatria tantarany Rafozan'lah any sahirana amin'izany ialahy mety ho rava ambany tokantranon'ny lisany ary fa tsy haiko aloha e. Eny e. Efa olon-dehibe ihany ialahy. Misaotra an'lah ihany lesy aloha mba mameme soso-kevitra ohatran'izany mananananatra fa tena namana tokoa ialahy fa tsy atao intsony lesy izany ohatran'ireny e. Hoe mamo de mitabataba de aleo mamo de mitsaitsaika de matory. Tsy izay? Tsara lesy rehefa tonga saina ohatr'izay ialahy. Dada! Dada ô! Ahoana anaka? Mbola nisaika kely tao amin'ny douche anaka fa miala tsiny be dia be a! Ay, saika mba misy resaka kely ho ataoko amin'i Dada raha ohatra hoe azoazon'i Dada. Eny e, resaka tsy dia hoe anona fa mba izao mba hihaonantsika mianaka dia saika mba hiresaka kely amin'i Dada aho raha tsy dia maika Dada. Sambasamba ny zanako lahy mba tsy namofompofona androany e! Zay mihitsy ny iriko amse zay. Efa niova Lehilahy Dada. ohatr'izao ve ry se dia ho hivalona avy ohatr'ireny foana isan-kariva? Efa tonga saina aho tamin'ireny Eto ary ny antsana resak'se anaka, Dada ireny. eto ny resak'se ary. Eny Dada, hitan'i Dada moa fa lasa le mpanao zaridaina. Tsisy namana intsony tsika, tsisy intsony ny zaridaina, jereo raha tsy tena maina mihitsy ny voninkazo, tsisy mpanondraka. Dia asa raha mba hoe mba ho vitan'i Dada mba mikojakoja an'ireo zaridaina ireo na ohatr'izany e. Mba mikarakara ny zaridainantsika izany fa tena raha i Mirana no tonga amin'izao dia hita hoe tena maty daholo ilay voninkazo. Niala ilay mpanao zaridaina. Dia asa Dada raha mba mahavita mikarakara an'ireo na ohatr'izay. Hita eo ihany izay atao an'i Dada e. Ao fa ezahako ihany anaka. Za ange ato an-trano ato ihany e. Ao fa ezahako ihany tsy maninona. Eny e, misaotra an'i Dada aloha amin'izay. Dia raha mahavita fa vitan'i Dada ihany moa izany ny zaridaina dia miditra kely ato amin'ny trano tsika. Hatramin'izay naha tsy teo amin'ny mirana izay dia hita hoe mikorontana mihitsy ny tranontsika. Dia mba rehefa eo ihany Dada dia mba mandamindamina trano, ny trano mba mila borosina, rindrina ireny mba fafafafana misy faroratra ohatran'izany, misorana savoka rehefa mba mipetrapetraka eo ihany. Mba manatanjatanja-tena Dada. Eny e, ezahako aloha izany anaka fa le anona angamba ry se mety tsy lasa, io mba angatahako am'se, le miborosy trano aloha tena tsy vitako tsony e. Zany ve? Fa le maloto sasahako zany iezahako ihany an, de le mamafa an, de le mandamindamina, fa le miborosy trano se tena tsy mety an. Eny e, sy raha ohatra hoe tsy vitan'i dada le miborosy an'le trano de azo ajanona ka. Zany hoe eo amin'ny lafiny lamba maloto indray zao no tena olana. Raha ohatra hoe tsy mahavita an'le miborosy trano dada de mba rodraofiny ireny lamba maloto miparitaka ireny de mba sasasasana. De mba pasohana patalohako ato jere raha tsy tena tsy milobaka tsy mipasoka tsony tsy mandeha miasa tsy manao lobaka mipasoka tsony e sa ahoana? Fa nankaiza Ravao ry sia? Fa le nahavitako sasa lamba zany kosa e! Ravao hatramin'le namparary an-janany iny de tsy tonga tsony de lasa misavovona be le lamba maloto. Za miasa tsy araka tsony le izy, dada mba mipetrapetraka ihany de rehefa mba vita ny zaridaina de borosy trano zany najanona de mba any amin'ny sasalamba indray zany dada mifatratra aloha de asa fa tsy haiko fa de mba soso-kevitra mba fiarahantsika mianaka ato e, mba mifandamindamin-draharaha fa nga hita fa tokantranon-daka. Eny ezahako daholo izany e. Misaotra an'i dada aloha fa efa mba misy ezaka be mihitsy zany dada fa eo am'le hoe tena problème zao de. Jereo anie le vilany sy le anona tsy lasa mainty be dada mainty be tsy voakoso tamin'ny mirana teo a vita ny madio sy mangirana daholo ny vilia sy ny vilany sy ny ny WC zany rangaha madio a ny dosy a tena miaiky an'iny vehivavy iny miaiky an'iny zanakao iny a tena fa raha ohatra hoe vitan'i dada de mba karakaraina kely reny. Iny no mba azoazon'olo lehilahy mihitsy a, ao fa ataoko e. Inona moa zany fa tsy dia efa tsara kosa zany milamina daholo ny retraretra ka. Asa raha ohatra hoe mahavita mahandro sakafo sy dada dia aleo mba mahandro sakafo amin'izay rangaha fa tia mihinana amin'ny hotely lava ity tena tsy mankarary vavony anie dada e. Zay mihitsy no tena lazaiko amin'se zay hahandro sakafo zay ka. Mahafinaritra mihitsy zany. Hay! Dia mba mahandro sakafo zany dia mifonosina tsara ny hanina ko indraindray aho manko harivariva dia mba Valoarana ny sakafo dia mba fonosina tsara amin'ny hanina eo dia mba mafana tsara. Fa le mihinana sakafo mangatsiaka ragah tena vao mihamany aleo ary miditra hotely ihany raha vao sakafo mangatsiaka no vatanako ato. Za zany tena malahelo amin'ny mirana zany tamin'izy teo vitany daholo lamba retraretra ny zaridaina ny voninkazo ny dosy ny pasoka tena zay ho any ihany tena tsy fozako hoe miaraka amin'ny eto. Tsika moa ty samy lehilahy dia efa tsy maintsy fandrindrana asa zany no ataoko. Zay dada fa hein, ty aloha misy 5000 araka ny fomba mahazatra ihany dia mbola any amin'ny hotely ihany aloha dada aloha zany ny androany e. Fa angamba mety manomboka rahampitso any izay zavatra izay dia mametraka vola dia mahandro sakafo amin'izay dada. Zay hein. Ie ndao ary e, ndao sia. Sady za koa any aho dia mbola hikomandy saribô iray kitapo izay dia rehefa ohatr'izay manko mba mihena ny fandaniantsika mianaka ato. Dia tsy zakako ilay izy fa raha ohatra manam-potoana dada dia dada no maka azy any dia mba lolohavina kely maka aty an-trano. Aleo tonga dia dada mihitsy e! Satria fantako aho fa tsy maintsy ho tratra hariva dia mba alao kely eo ilay saribao iray kitapo izay. Zakan'i dada tsara io. Sady boto ato iny surveillant an! Eh, soa ihany aloha fa vitako izay ny zaridaina. Efa vitako koa ity sasa lamba. Andeha haka an'ilay saribao hono. Eh, fa tena tsy rariny intsony ity ataon'ity vinanto lahako ity fa tsy hitako intsony izay atao e! Re tany re ndanitra tsisy tsy nahita an'izany hoe vinanto an'iza karafozana. Hatramin'ny madinika hatramin'ny lehibe indrindra dia za no ato an-tokantrano. Mody ataon'ilay riakolaka hatrany amin'ny WC dia mbola hodiovina hono. Ny saribon, ahoana ny iloavako saribon amin'ity za efa antitra fa dia nekena fotsiny e. Raha zao mitotoy ohatry ny atsikafoko eny amin'ny zanako vavy any ity zavatra mitranga ity fa tena tsy zakako intsony ka. Ary zay rehefa misy mitelefaonina, henjana aloha izy raha hitsara vilatsihy e. Averina mifamarenina angamba ny sofiko. Vitanako costard e! Vitanako malabary e! Tsy faly be dada e! Faly be ny lohan'lah. Malahelo ny ataon'lah mihitsy aho leto fa tsy hitako izay atao a! Tsy haiko koa raha mpahana mihitsy angamba i Mirana no naka ny reniko. Vao mikoty angamba lehilahy dia efa taitra. Zao zao ty ny rainao nahitanao masoandro no tsy asian'ny vinantolahinao hasiny. Henjana anie izany e! Izany hoe hiafiafiako eto ihany aloha e! Fa amin'ny tsy ampoizina angamba dia hiala aty ihany aho ka. Tsy zakako intsony izao. Fa alao aloha hitako aloha ny fiovany. Ka rehefa tsy miova, alao mifampitso-drano e. Tonga leo am-pitenenana hoe. Tsy aleo ve alavitra ny famono akoho toy izay akaiky ny famono alika e? Amin'izay rafozana sy vinanto ve ny hifanao an'izao zavatra izao? Dia aleo aloha hijery ny fiovany aloha e! Ka rehefa tsy miova hanapa-kevitra amin'izay ka! Tsy tantiko intsony tiako hiloloha saribao ray gony! Ha! Efa manambany olo ka! Mahatsiaro reraka mihitsy aho amin'izay arivo ve tsy mianlah anah? Vary tsy mahazo plat akory fa demi! Ery amin'ny lova zao zany tsy naikenako intsony azon'izany arivo izany dia samy miala. Maraina dia efa tsy mihinana. Fa tsy le rafozan'i Andry ve ry hitako mamokovoko manatatao saribao ry nefa ny toa hitako tsy tafiakana izy zany? Fa ahoana koa ary zany? Dia sanatria ve dia mbola tohizin'i Andry ihany le le toetra ratsiny iny? Tena mba efa ray aman-dreny ihany anie angaha zany fahitako azy zany e! Eh! Sao marina le hoe tanora ratsy fiarony ka antitra vao maninona moa ny fitenenana? Aleo rangaha anatonako dia ho ampiako izy fa ohatran'ny tena mampalahelo be anah izany paoziny izany e! Eh! Aleo rangaha anatonako a! Fa ahoana izany ra ray aman-dreny fa ahoana tsy saribao be io ve ho io ho zakanao a? Ny raha levin'antilahako haka saribao ary tsia. Zany! Za moa hitan'i se fa za mipetraka ao an-trano, zay mianaka mipetraka ao de izy miasa de mba nirahany haka an'ity saribao ty aty an-tsena e. Fa angaha ry se se de tsy mba nomeny firehana paosy mihitsy na sahala amin'izany fa de i ataon'i se aza manta be ho lolohavina fotsiny izao ty saribao ty. Ny vola nomena anah ranaka vola sakafo de mba niangaviana aho mba hiloloha an'ity saribao ty mandrapatonga any an-trano fa tena tsisy saribao ao aminay. Na ny vary atokona ary ange ry se sahirana satria Mividy saribao matetika eny amin'ny saribao ana 200 ireny amin'ny sachet kely ireny no vidinay e! Ity izao mety matezanay mianaka elaela ko. Fa ahoana hoa radada, ohatran'ny mba hitako mba misimisy atao ihany ne iny vinanto lahasa iny fa de ahoana se no de ampanaovany an'izao asa mafy tsy zakan'ny se zao, tsy mety am se ne zao asa zao e! De ifanampiana hono ry se ny fiainana, de zao ny asa nomeny anah zao. Dia amin'ny maray mandreny anah moa zany de manaiky aho satria za koa moa tsisy atao e! Za ve de hiteny aminao hoe sahirana aho na mijaly aho amin'io fa lafiny hatsaranao foana aloha no teneniko hatreto e! Mbola miafy aloha hatreto. Ary ohatran'ny variana be any radada zany fa ahoana? Aa! Variana amin'ny se fotsiny aho mandinika ny mandinika anah ko! Za ange ry se mbola matanjaka e! Ah, ela zany radada fa. Alao omeko vola ianao dia alao anao mandeha frais mandeha posy fa tsy tsy mety aminao mitondra an'ity saribao ty a! Ty misy 500 dia mandeha any ianao posy mitondra an'io saribao io any an-tranonareo. Kay ay ay tsy mety amiko zany sia, otaty ny 500 ny sia hinanako vary etsy amin'ny raliva be dia alao ny saribao a lolohaviko any mpanatonga an-trano, mbola tsy nihinana mihitsy aho zao mijorojoro sia. Raha sitraky se a, vao taty le 500. Zany ve? Tena tsy mety amiko radada mahita anao mitondra an'ity saribao ty makany fa raha resaka sakafo ny olanao de aleo ampiako 1000 de aleo anao misakafo fotsiny de mandeha any anao posy mitondra an'io saribao io ka. Tsy alao se ve mianà le vola e! Marina e! De alao lolohaviko eny ihany ty fa tohako eny ihany nge ty ry se e! Fa radada zany anie ohatry ny ory ampiana raha ny fahazahoako an'izany e! Tena efa meko vola ianao hisakafoananao, meko vola ianao ataonao frais am-posy hitondrana saribao, nefa dia mbola manizingizina ihany ianao fa hiloloha le saribao, fa ahoana radada? Ka sao dia hanahirana an'le vinantolahiko ry se hoe mibangafina iny vola nanao nomeny anah hoe vidianana sakafo, dia manjary izay mianaka indray nge miady raha hitany aty an-dalintsika se e! Zay nge natahorako anaka e! Ka tsy problème zany radada fa afaka resahako moramora raha i raha i Andry e! Afaka mifampiresaka tsara ay fa aleo ianao mandeha posy e! Misaotra betsaka anaka, raha ohatran'se daholo ny tanora sy zanaka dia mahafinaritra, tsara fihariana ary tsara fiainana e! Ny ahy aloha tsy afeniko am'se fa tena efa marary ahy e! Nefa ry se atao ahoana fa iny ny safidin'le kiala tokako iny dia tsy afa-manoatra ahy e! Misaotra betsaka ry se a! Aiza kivy radada, fiainana daholo izany e! Fa aleo aloha etsy am raliva be fa za izany efa ramarika. Ee andao ary radada. ty a! May ny lobako. Tssy! Pahasoan'i Dada ty zao de may. Tena tssy. Dada! Dada! Ahoana anaka? Jere, jere anie ny zavatra ataonao e! Lobaka vaovao tsara tarehy ty ve rangahy de may fera tssy. Nareo rangahy efa 70 taona ve de mbola tsy hahay hipasoka ihany, tsy mahay mitandrina? Ka naiky may le henakisoa tao ry se a! Tsy maintsy namonjy an'iny aloha hibata azy. Nareo variana amin'io henakisoa io de le lobaka indray no may sy ny anareo sakafo foana ny eo an-doha zay anie le zavatra tsy mety ato an-trano ato e! Ka raha noana ny vatana mivezivezy ny fanahy e! Tahaka izay rangahy tsy nividy an'io henakisoa io fa ty ohatry ny io indray ny havariana anareo ato ka! Ssss! Jere rangahy lobaka tsara tarehy ty zao nividian'i Mirana tamin'ny alohan'izy handeha ty nividiany farany de io may io. Io mbola ohatrinona indray tss nga io mety tsony raha tsy mividy vaovao indray zany de tsy maintsy miafy indray zany tsika amin'ny sakafo ato ko tsy maintsy soloina io lobaka io ko. Rehefa mitelefaonina ny Mirana avy any andafy de mba mitenena se hoe mba andefaso fatina friperie avy any andafy ireny aho hoe zany ko ve ry se vadin'i se efa any andafy tsy maintsy mandefa entana izy a de fatina friperie ireny mba angatahana. Tsy any zany fa ty lobaka may ty aloha zao no tena problème be antsika ato, olana be zany. Tena tsy, nareo ve rangahy efa 70 taona de tena tsy mahita an'izao zavatra zao, tsy hainareo mihitsy ny manao an'izao. May le lobaka, tamin'ny vina koa zao ry de tsy may koa ny laoka. Zany anie no mahakamo anah le hoe hahandro sakafo ato ianao e. Rehefa tsisy akanjo entin'i se hiasa de ny malabariko aloha indramina fa za misy sous-vêtement kely aty amiko aty, iny aloha indramina entina, iny aloha omeko an'i se aloha iny raha tian'i se iny malabariko iny. Dada! Tsy omby anah le malabary, za ve ndeha hiasa any am birao de malabary kely bitika kely, ianao skill kely ohatran'io ve de malabarinao antonona anah na de hoe mitsinjo amin'ny maha malagasy ihany ara ny fomba fitafy. Ssss! Za rangah tsy maintsy voatery hitady mpiasa vaovao ihany aho raha ohatr'izao ka, voatery tsy maintsy hanala anao ihany aho. Tena tsy zao hoe rangah de may daholo ny akanjo ato, may ny laoka, tsy tena manahirana rangah zany e. Alao koa rangah de fa tena tofoka ah. Voa indray mpandeha ny olona manao focaccia ato an-trano an, tonga de rokalika. Nefa ialahy isan'andro mamitoaka foana, mandefitra foana, hatramin'ny sasakabone ampanaoviny lahy na manaiky ah, zao ty lobaka kely tsisy dikany iny elah. Aleo rangah za no handeha e! Za koa nefa ela no te handeha e! Za koa nefa ela mijaly ato e! Fananina mihitsy ange zao fandorana ny lobako zao e! Rehefa zay no fantatr'elah fa mety ary aleo tsika mifampitsodrano e! Fa misy préavis kely io. Préavis inona no omeko an'lah eo? Za hijanona kely aloha. Inona Fa ianao no mandeha na za mandeha na ianao no mandeha fa za koa rangah tsy tatiko mihitsy zao. Tena tsy akanjo Aleo tsony letsy raha za zao no no mandeha, aleo letsy za no mandeha satria za mila ravinahitra aty amin'lah. Zanako vavy niteny hoe any amin'ny andro mipetraka. Dia za zao mifaoty a, aleo za hiala. Fa tsy mety ty ataon'lah isan'andro ty. Vao faoty kely indray mpandeha ny olona tonga dia dégage. Nefa ny an'lah isan'andro, mamo isan'andro. Reny nataon'lah reny. Tsy manao chantage anah zany lah. Aleo dada ndray manao ny asako de za ndray no hikarakara ny tokantrano ato raha ohatra ka zany e. Aleo za miala mihitsy e. Aleo za miala. Ah za niala ka. Aleo za niala hoa. Tsara tokantranonareo mivady ty. Fa aleo za hiala. Zay ngamba no tena mety. Ataovy tsipy vola rangah de ze mahanina no miala. Tsy tsipy vola zany letsy ah. Iza no nahita masoandro hanotsika sy elah e. Elah nge letsy vao nivo lahy mbola ato an-dambosiko ato e. Ka zay. Elah zana elah vinanto lahiko voalohany lah. Ka zay Ary nialako vadiko zay. iny teniko amin'lah. Raha iny sanatria ny vava hoe ataon'lah tsinontsinona iny nanaovan'lah anah teto de hahita elah. Ka io koa rangah zany efa ifanarahanareo mianaka mihitsy io zany e. Fa ny lobakako zao ty may a de aleo zany hiala. Fa za koa efa tsy zakako tsony mihitsy koa le mipetraka ato fa tena tsy. Ny anareo ve rangaha any amin'ny henakisoa mahavariana anareo de apetrakareo ambonin'ny lobaka eo le fera mamay be de ss. Zay anie le mahakamo anah amle hoe hahandro sakafo ato e. Zao efa mitranga sady izy zao. Ny elah letsy mahazo vola eny am mahazo vola eny am patron an'lah lah. Tena. Mamo lava isan'andro elah ato an-trano mivaro lava. Amizay izaho ihany manasa ny drap. Malahelo an'ny zanakao aho, malahelo an'i Mirana, raha tato izy zao a, vitany tsara tsisy may ny lobaka, madio tsara ny trano, voakarakara ny zaridaina, madio ny WC sy ny douche sy ny retraretra, jereo zao ianao zao ampanaovina le izy tsy vitanao akory le izy nefa ianao te hipetraka ato amiko, aleoko rangah mitady mpiasa vaovao a. Defa zay ny sitrak'elah zaniko. Alao aletsy andeha, veloma elah. Tena rery amin'izay zao ny ato an-tranoko, tsy efa lasa zay ny ray aman-dreny be iny. F'inona mbola ataonao ato radada? Nga anao tsy afa hoe handeha? Inona no mbola ijanonanao ato amin'ny tranoko? Azafady ry se fa eto ny fo tezitra ah. Aa! Ny ahy rehefa zay dia zay. Ianao no efa hoe handeha dia efa tazomy hatramin'ny farany ny hevitrao fa tsy tsy mety izany. Ady mandehana koa rangahy mandeha fa za zao efa tsy nieritreritra ny hahita anao ato intsony e. Ok ry se a! Tapi-dalan-kaleha aho e! Aleo za hipetraka eto ihany. Ka nareo manao ohatran'ny vava be diso tafahoatra tena tsy zaka ange ireny e! Mankarary fo be ange ireny teninareo ireny Rabainina e! Fa rehefa hoe handeha ianao dia efa mandehana fa zoro ny lalanao dia izay somirana indray mifanazava an'izany ka! Ao fa vitaiko daholo ny asa rehetra ry se a! Ayayayay! Efa nahita mpiasa aho hamita an'ireo retraretra ireo vao eo mihitsy izay nifampiresaka fa ianao mandeha! Dégage! Fona ry se a! Raiso toy ny ray aman-dreny niteraka an'i se ry se a! Mamelà anà. Olombelona nofo sy rà enga za ry se e! Tsy nahita naleha ianao dia hoe mifona ry se, mifona ry se, manao teny malefaka fa nivava be ianao tamin'ny maraina zay, tena tsy zakan'ny foko na tonga ahy hitady ny solonao vetivety ato anatin'ity trano ity, nahita mpiasa aho, henon'ny sofinao tsara ve zany, nahita mpiasa vaovao aho hamita an'ireo asa retraretra mivangongo tsy vitanao hatramin'izay ireo, dia ny dikany miala ianao zany. Eny ary e! Maninona aloha raha antsoina ary aloha Mirana alohan'ny handehanako e! Antsoy vetivety amin'ny telefaonina aloha izy. Hanelingelina an'i Mirana amin'izany indray ve ry Dada? Izy ary ny zavatra manahirana azy any efa betsaka, fa rehefa niteny fotsiny ianao hoe handeha dia izaho miresaka aminy hoe tsy tamana hono Dada dia niala. Mazava izay. Eny ary e! Rehefa izay moa no tapa-kevitry se, rehefa izay koa no mahatsara ny tokantranonareo roa dia alao ary aho hiala e! Tsy mampaninona ry se a! Alao ahoroniko ny entakeliko a, dia mifampizotra-drano tsika ry se. Zay angamba ary e! Sady zay koa rangaha no mety e! Tena hifampigidragidra lava ato foana tsika mianaka fa ss alao mifanalavitra mifamono akoho ozy ny fomba fiteny toy zay mifanakaiky mifamono alika. Zay angamba no mahatsaratsara azy dia alao andeha amin'izay mihitsy aloha mandrapatonga amin'ny mirana. Rehefa tonga mirana ss hita eo indray izay hifandaminantsika telo mianaka e! Zay! Mba omeo vola kely ary se aloha ataoko frais ary e, hitondrana ny entako e! Fa tena. Aa! Nividianana an'io lobaka may io ary ohatrinona? Dia efa miala amin'io! Ss! Dia mbola omena vola foana ve nareo zany? Dia za ho ento amin'izao rangaha fa entana kely maivana kelinao ireo a! Mandehana miadana eny dia izay hiafaranao any hiafaranao. Ianao efa tsy tamana tato amiko ko. Tsy tsy za anie no hanina anao fa ianao no nimenomenona hoe hiala e! Eny ary e! Alao ary handeha. Veloma ary se! Eny e, ty ty misy le 500 ohatran'ny fanaontsika ihany aloha de raiso ty de ty zany ataon'i dada frais ihany ka. Tsy tsy misy afa-tsy ty ka. Aa. Za raha fa malahelo an'iny lobaka komay iny rangaha, lobaka nividiana ohatrinona de kila firehitra fo. Ampirimo am-paosy ny volan'i se fa alao handeha fa tsy maninona e. Tonga ako ihany iny lalana iny na de ataoko hoe alina ary aho vao tonga any. Zay koa anie le mahavoa anareo mitsapa fanahy de rehefa omena indray de tsy mandray. Aleo koa rangaha ampirimiko ny dimanjatoko rehefa tsy tianareo e. Zay fa veloma se e! Veloma e! Fa ho aiza izany ray aman-dreny amin'ity andro harivariva? Sa tsy tadidinao aho? Zay mihitsy izao no tadiaviko ry se a! Mba vonjeo aho aloha na andro na androany hariva ihany ary aloha atorony amin'i se fa tsy mifanaraka i Andry ary tonga dia voaroaka any aho. Androahana ahoana? Mpiasa anie radada zany roahana zany fa ahoana ary nareo zany? Nareo anie ray aman-dreniny fa tsy mpiasany. Mba miangatra ianao ry se. Tena mpiasa angamba ny fanaovany anay e. Satria ry se sasa lamba, sasa vilia, sasa vilany, hatramin'ny cabinet dia tsy za daholo no manao azy. Dia inona se ny famalianay hoy izy se fa dia may ny lobaka fetiny miasa dia tezitra izy dia noroahany aho e. Dia aleoko ry se mifampitsodrano aminy e. Tsy te hifamaly aminy intsony aho e. Ka ohatran'ny mpiasa ny fiheverana ahy dia aleoko miala. Zany ve radada? Dia tena henjana koa zany nataon'i Andry zany. Dia olon-dehibe ohatr'izao ve ianao radada dia sahin'i Andry manao toetra ohatranao toetra ohatr'izany aminao e? Tena olona tena tsy mifaditrovana. Aleo eo anamiko iny fa tena ataoko mahita iny. Eny e, tsy mampaninona anah radada no mampiantrano anao fa ho aiza amin'ity andro hariva moa ianao e? Aleo tsika sy anao ngamba handray posy eto dia aleo mandeha posy tsika sy anao fa tsy mety amiko ny mahita anao mibabibaby an'ity kitapo entan-kely ity. Aleo tsika mandray posy eto dia mankany an-trano aloha dia any miresaka tsara e. Misaotra betsaka ry sia. Ary hono hoa radada mba fantatr'i Mirana ve izao zavatra ataon'i Andry aminao izao sa dia tena hevitr'i ledala samirery mihitsy no mahatonga azy hanao anao an'izao e? Tsy haiko aloha ry sia e, na henon'i Mirana na tsy henony an, fa nosokafako ny telefaonina tamin'izay nifamaly. Fa nisokafana ahoana radada? I, izy an niditry ny trano an, nanao vavabe dia Mirana niantso an, dia noraisiko, dia navelako handeha teo ny telefaonina. Fa tsy haiko na henon'i Mirana na tsia. Zany ve radada? Raha sanatria anie zany henon'i Mirana mety hikorontana hatramin'ny fiainan-tokantranon'i Andry e! Ah, tsy mitotaly an'izany intsony ary sia. Fa dia ze alehany any alehany. Fa zao fotsiny teniko am'se hoe ampandrosoy an-trano aloha androany an, rahampitso maraina mitady solution an, andehanana. Eny ary radada, tsy hanosi-boa-tanana anao aho fa ho raisiko toy ny ray aman-dreniko ianao. Efa tonga ity tsika radada fa aleo amin'izay batako ny entakelinao dia andao mandroso ato an-trano e. Ato radada ny trano, aiza mihafahafa fa ataovy ohatran'ny any an-tranonao ato ary raiso ohatran'ny zanako ao mihitsy aho fa aiza mihafahafa mihitsy e. Teneno anah daholo izay tsy ampy aminao fa eto foana aho. Aiza mieritreritra ianao hoe raisiko toy ny mpiasa ianao na hoe ataoko ankilabao ianao ato anatin'ity trano ity fa tena raisiko ohatran'ny ray aman-dreniko ianao. Misaotra betsaka anaka, mahana zanaka tokoa mahana anao. Loza ity marina. Voaroaka aho. Voaroaka tamin'ny asako. Tena tsy nampoiziko koa rangahy iny fanapahan-kevitr'i tale teo iny e. Tena za irery ihany no voaroaka tao am-piasana. Dia ahoana? Dia sanatria ve nanody sahady ny nanaovako an'i Dada? Alahelon'ny ray aman-dreny, faniratsirara ray aman-dreny, ray aman-drenin'ny mirana égal izany hoe dadako ihany. Tsy izany rangahy izao no olana fa ny hanazavana an'izany amin'ny mirana hoe inona ny antony nahavoaroaka. Hum! Zavatra efa tena grave manko matoa voaroaka ohatr'izany. Ny orinasa tsy sanatria hoe handroandroaka fahatany raha tsy efa nisy faute grave be nataonao. Za koa amin'ilay makafoka foana dia tsy miakatra any am-piasana dia manapatapaka dia farany tena tezitra sisa ny tale jeneraly. Tena en plus n'izay koa mbola ohatran'ny nisy vola banga tao amin'ny société de za no tena tompon'andraikitra de eny e, le izy aloha nalaiko mihitsy amin'le hoe revy e, revy isan'andro nefa tsy maintsy tratra ihany ny farany. Za koa moa nosolasolain'i kala Santal iny tsy iny mihitsy rangahy no tena antony nahatonga an'izao. Zao aho zao voaroaka de Aiza ny hafarako nga iny handray anah akory? Na angatahana arivo ary iny ve hanome akory? Kiala Chantal, ry Melanie, tss, ry Zozo be, reny aby rangahy manadala ny sainako. Tss, zao ny teny ity voaroaka amin'ny asa. Huh. Raha ny momba an'i Rabainina indray hoe niala tato aloha haiko tsara manazava an'iny amin'ny hirany e. Fa le hoe voaroaka tamin'ny asa. Tena tsy zakan'ny saiko. Dia aiza indray ny hahita asa? Ho ampandrenesina ny mirana ve hoe voaroaka sa hoe avela amin'izao aloha? Kodry, tena mirana ity miantso ity. Allô, allô mirana? Allô chérie? Ahoana mirana? Zany ve? Tsy nanao an'izany akia aho. Lainga daholo izany rehetra rehetra izany. Fitaka izany. Abobo. Tsaho. Mifanaraka tsara mihitsy izay mianaka tato. Izay mifanampy amin'ny raharaha ato an-trano, fikarakarana ny zaridaina, Fanondrahana ny voninkazo izay navelan-dry ho anay. Milamina tsara mihitsy. Tsy hisy an'izany hoa, lainga daholo izany rehetrarehetra izany. Fa iza indray ary no nanely tsaho tany amin-dry tany e? Ireny efa resahako amin-dry ireny hoe mifandamina tsara izay tato, milamina tsara izy. 50 000 isan'andro ny goûter omeko an-dRabainina. Izany ary indraindray tsy laniny. Dia asa! Misy manely tsaho izany. Hein! Efa fantatro indray izay manely tsaho izay. Hein? Lainga izany neny a! Tsisy an'izany. Izy no tsy haiko e! Fa fa taiza nandrenesanao an'izany? Iza nilaza an'izany? Ha? Tsy marina rangahy izany a! Fa iza nilaza taminao izany hoe misy may izany ny lobaka? Ahoana hoe Mirana? Fa taiza aloha no nandrenesanao an'izany e? An? Tamin'ny telefaonina? Dia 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 henonao daholo izany ny resaka sy dadanareo teo? Tamin'ny telefaonina iny? Mifona aho Mirana, tena mifona aho. Tsy hanao an'izany aho, mifona aho e. Tsy hanao intsony aho Mirana. Zao dia zao aho dia hitady an'i Dada. Hifona amin'ny zavatra nataoko, tsy nety nataoko. Efa tsapako fa tsy nety ny nataoko. Ka za koa anie voaroaka amin'ny asako e. Tena fantako fa tody ny nataoko izao Mirana. Oka Mirana, aza horahanao aho e. Ho aiza ny alehako e? Tsy an-tany aho, tsy am-parafara, tsy kitay, tsy vary maina. Vatoko boribory. Angady tsy mahatapak'ahatra. Mirana, mifona e! Mifona e! Mifona impito mandifotr'olona e! Mifona Mirana, tsy hanao intsony aho. Hitady an'i Dada aho dia hifona aminy. Hilela-paladia, hiverina ato an-trano. Dia hifanaraka tsara izay mianaka ato e! Fona Dada! Mifona e! Fona Mirana! Dia tsy hanaiky ahy mihitsy izany ianao? Tsy handray ny fifonako? Dia aiza ny tany alehako izany? Za voaroaka amin'ny asako. Ianao tsy handray ahy. Mifona e! Mifona re e! Tapaka marina. Aleo hoe jereko ity telefaonina ity marina. Niantso izany Rabainina tamin'izay nifamaly ireny raha azoko tsara dia navela nisokatra fotsiny teo ny telefaonina dia heno mirana tany an-dafy daholo. Oay! Aiaiaiai loza ray loza roa kay mirana izany no niantso fa nisokatra teo fotsiny ity. Ny lera nandritra an'ireny fotoana nifamaliana ireny dia nisokatra ho azy teo navelan'i dada nandeha ho azy teo ny telefaonina. Dia heno mirana tany an-dafy ny fifamalianay mianaka. Loza e! Very aho e! Tena very aho! Aza manao tsinontsinona ny ray aman-dreny ihany. Tena manody, mijaly, fadiranovana. Very aho rangaha! Inona intsony ny amiko e? Mijaly aho. Voaroaka aho. Tsy voaray mirana aho. Narian'ny ray aman-dreny aho. Boribory aho. Fona dada! Aiza ianao e? Mirana! Mifona e! Ay! Maty aho e! Marary hatramin'ny lohako fanina aho! Do! Hey! Do re mi fa sol la si do! Do re mi fa sol la si do! Do re mi fa sol la si do ragà! Veloma! Vinanto mandoza. Tantara nosoratan'i Solofo Narindra Ramanitrarivo.